Fa ny aran'ny fandrombahana kosa ny masivon'i Madagasikara ho Algeria ho Mali araka ny loharanon'ny vaovao avy any an-toerana ny antso ny praikitra raha ao an-toerana mba andefa fampilazana ofisialy amin'ny firenena mpampiatrano moho amin'ny alalan'ny ministeran-drarahambahiny ao an-toerana ny ministeran-drarahambahiny malagasy tao aorianan'izay zavany tranga izay fanazavana. Mali azoma ariva zany nahazo SMS zay zany de narana telefona avy tamin'ny mpiandraikitra raha Madagasikara any an-toerana de nylaza izy fa misy olona manafika sy manimba ny fananan'ny ambasady zany ao an-tokotanin'ny ambasady eo de hoe ny anisan'izany mola zany hoe fanaka sy ny tômôbily mpanjakana zany no mpitehina de zay moa zany a teony eo ihany de efa nandefa taratasy tany hoe tokony manao tatitra anareo zany a atsoratra amma ministeran-drarahambahiny hoe mpiany masivo rehetra zany a hoe inona tsara ny tranga tao amin'ny ambasady Mali azoma io zany ka raha ny vaovao filazany zany a misy olona zany a mpiasan'ny ambasady tao lazainy hoe secretaira fa tsy de secretaira loatra moa izy io fa asa fantatra reo le olona atao hoe recrutement local teratany algerianna zany ramatoa io zany ndrecrutena tsy fonctionnaira tsy diplomaty zany tamin'ny fotoana androny de tamin'izany fotoana izy zany napetraka miry zareo tao amin'ny ambasady zany name azy iny ti alalana mipetraka ao amin'ny résidence satria moa ny résidence tsika ao Algérie malalaka le misy nakoatrany sanselri sy ny résidence ny ambassadeur de misy annexe retsisy ireny de tamin'ny fotoana andro zany ny ekendry zareo tao amin'ny ambasady napetrahno azy tao kanefa raha amin'ny convention de vienne fantatra reo ny atao hoe exterritorialité raha olona teratany no miasa amin'ny ambasady azo atao tsara fa tsy afaka mipetraka amin'ny iny ty résidence sy sanselri au nom du principe de l'exterritorialité de ohatraohatr'izay zany le zavatra mitranga zay moa mbola tsy naray taritra tsoratra zany ofisialy na de efa nandefa ro maly hoe inona tsara ny fisehon'le circonstance rehetra nanodidina n'izay le iny ty fanafihana tsy hoe fanafihana loatra koa le zany fa hoe fandravahana fananana.